Dia misy fanomezana ho anareo 29 mpilalao miaraka amin'ny coach dia ho tolorana trano villa tsirairay avy ianareo tsirairay avy. Hitanareo ery amin'ny écran ery ny toerana anaovana an'izany trano sy villa izany. Eo akaiky mivoaka amin'ny autoroute efa vita ny lalana fa dia atsangantsika ny villa manomboka amin'ny herinandro dia ho atolotra anareo 30 mianadahy miaraka amin'ny vady aman-janakareo tsirairay avy. Dia misaotra ny vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka nanohana na tany an-tokantrano na tany am-po fa indrindra niaraka nitsangana isika, niaraka niaro sy nihorakoraka ary indrindra nanohana ny Barea. Na ny teto an-tanindrazana izany na ny maneran-tany ihany koa. Ka dia mirehareha isika manana ny Barea an'i Madagasikara ary mamiratra Madagasikara ankehitriny, mivoatra, tsy kivy ary mandroso. Misaotra tompokolahy, mankatelina tompokovavy, samia tsika rehetra, tahian'Andriamanitra daholo amin'ny zavatra rehetra atao. Ity moa zao efa miverina amin'ny mahazatra e! Ny fidirana zao efa ohatra manahirana sady indray ity ny jiro. Raha hiverenana kely le momba an'ireto mahery fontsika, tsara ny vitany. Tsy dian-kevitra na ny vahiny aza miaiky hoe lalao nahafinaritra iny sisa sy ny sisa. Fa ny fandresentsika dia teo amin'ny toe-tsaina sy ny laharana fa tsy isika no nandresy a, ny Marokanina no nandresy. Tsy manambany ny vitan-drahalahy. Tsara be ny nataony, mendrika daholo izy rehetra. Mendrika azy ny fanomezana izay omena azy fa ny fanomezana voalohany indrindra ary tsy tokony handanian'ny vahoaka malagasy vola amina hoe fampanantenana villa dia ilay vola azony tamin'ilay fiketsohiny teny ambony kianja nilofosany ilay prime dia izay anaovany an'iny na aiza izy nanao villa na aiza na aiza tsy hita tsy aiza moa ny anay ny antsika e! Fa manahirana ary mahamenatra sy mahasorena ihany ilay hoe miady isan-jatony ilay federasiona. Asa nareo io ry federasiona a! Afaka miady villa koa ange izany ny tompondaka afrikanina malagasy, intelo tompondakan'i Afrika tamin'ny taranja nisy azy e! Fa baolina kitra ihany moa ny antsika ko! Miombona hafaliana fa mba lanjalanjaina ilay izy, mba lanjalanjaina ilay izy, asivo fahamarinana sy tsy fitanilana ilay izy an! Omeo anjara ny prime-ny, 10% no anareo, solo-kevitra moa nefa nareo no manapaka, dia amin'izay dia mba faly ireo mpihaino ireo, dia mba miezaka ihany koa mba hahazo villa tahaka an'ireo izany ny manaraka e! Izay fa dia mirary soa anareo rehetra e! Misaotra ny fanamarinana ry zalahy momba ny lalaontsika e! Eny ary. Dia. Iny tokoa misy azo resahana kely ohatran'ny hoe sanatria ohatran'ny hoe misy endrika récupération politique kely ihany an, satria tany aloha zany resahana hoe efapo- 40% ho an'ny federasiona dia 60% ho an'ny Mpilalao. mpilalao sy ny hoe ny ekipa zany tao anatin'ilay prize money amin'ity CHAN ity. Dia nisy alliance tariby nataon'ny filoha dia hoe ny filoham-pirenena no niady varotra sy nandresy lahatra ny FMF dia atao 85 sy 14 15 pour cent eo, izany hoe 85 amin'ny mpilalao dia ohatran'ny hoe raha tsy niteny ve izany ilay filoham-pirenena dia notazomina tamin'iny 60 pour cent sy 40 pour cent iny dia izay ilay manahirana hoe Hafa iny zao ohatran'ny iny zao tamin'ny raha hoe nitondra amboara tsika fa raha ohatra tsika zany zao vice champion niova ve iny sa mijanona amin'iny Le pourcentage zany zany satria tamin'iny manko tonga de nisy chiffre be mihitsy hoe le trois millions de dollars le Macari de ny cinq cent mille le mankatsy amin'ny FMF fa ity zany zao vice champion de tsy tsy zay mantsy le vola azo amin'io fa à peu près zany eo amin'ny vingt cinq milliards eo. Un virgule deux millions de dollars. Ah, vingt cinq milliards ariary eo zany no no vola de hoe ahoana ny tena fitsinjarana io le prize money zany io. Io aloha tsy hoe androany de androany de zaraina fa mbola misy procédure koa ny hivoahan'izany avy any amin'ny CAF fa na zany na tsy zany mila mba mazava koa satria araka ny nambara teo mba mety manana an'izay ampiasaina an'izany ny vola izany ireo mpilalao ireo tsy mendrika an'izany izy fa alikatrembohany io e, izay mihitsy ilay izy. Eo am-piandrasana ny antso manaraka mampahery ihany koa aloha an'i Antonio efa izy omaly ihany tonga dia lasa nihazo an'i Tsiroamandidy efa any an-toerana izy izay namoy ny reny izany. Omaly moa izany nisy karazana Tao amin'ny présentation an'ireo mpilalao ireo an, nisy le hoe nanangan-tanana niray firaisana tamin'ny firaisam-po taminy an. Tsangan-tanana moa izany no natao raha ohatra ka le hoe iray minitra fahanginana no mahazatra amina tranga ohatran'ireny fa fanentanana hoe manangan-tanana ho firaisam-po aminy no nisy tetsy Mahamasina tamin'ilay omaly iny. Efa vonona ny antso manaraka hozy ny teknisiana dia miarahaba anao ary. Miarahaba. Dia eny ary. Allo. Miarahaba e. Salama e. Maheno ve? Maheno. Allo. Maheno? Eny ary. Eh, miarahaba anareo ry zalahy. Ia. Za moa tsy afaka nahita misy antony tsy nahafahana nahita ny famarana ny mpisaorana aloha dia atolotra ny Barea atolotra ny vahoaka malagasy ihany koa. Fintinina ny resaka. Te hanontany aho hoe ny fahombiazana ve vokatry ny inona no atao hoe ekipa? Ny mpilalao 11 lahy ihany ve miaraka amin'ny mpanazatra sa miaraka amin'ireo staff rehetra rehetra? Satria raha tsy izany dia izao, ireny fahombiazana ireny dia heveriko hoe travail d'équipe ireny. Ny fiombonan'ny rehetra no mampiposa azy no mahatafavoaka azy. Fa ilay vaso koa tsy hoe ratsy akory fa hoe mendrika ho ara-drariny ve ny antony dia izao, villa ho ana olona 29, 30 eo izany dia ny hafa moa izany ahoana? Mendrika anazy izany satria raha ohatra ka hoe ireo tsy professionnel dia Mety tsy manana vola hoe ahafahana mahatanteraka an'izany fa ny tena lehibe ao anatin'ilay izy koa dia hoe io ilay vola izay azo tamin'ny lalao famaranana io izay efa nizarazarainareo teo moa hoe ny 40% mankareo, ny 60% mankareo. Tokony misy tahan'ilay mpilalao ihany koa ireo ahafahany mahita ny hoe izany ny vokatry ny hatsembohany fa ny ady atao amin'ireny moa izany Dia hoe tena ny fitiavana an'ilay vondrona kitra midika izay ny anontaniako fotsiny hoe inona moa izany ny atao hoe ekipa? Ilay 11 lahy eo ambony kianja ve sa ny staff rehetra rehetra mandrafitra ny Barea hatramin'ny mpitsabo hatramin'ny inona inona? Tokony hoe ekipa sa tsy ekipa ireny ny mpilaza azy? Izay angamba no Ee, ra. Isika aloha tsy afaka nitatra an'izay nambara tetsy Mahamasina omaly ry Toky a. Ny nambara teo dia le 29 lahy Miampy ny mpanazatra. Miampy ny mpanazatra, 30 izany. Ireo villa ireo dia villa voaorina. Izay ilay izy a. Aza mahatsiaro mahatsiaro fampanantenana tany aloha maheno an'izany fa zany hoe tsy te hiresaka betsaka. Inona no tianao tenenina le ramatoa mianaka kely nahazo atsapaka tamin'ny 26 juin tetsy Mahamasina le hoe rianany ery hoe efa nisitraka ny anazy izy. Zay le tianao tenenina. Sy le ery ananiny ery, ery afonenany ery Arivonimamo. Andalo ho raisina ny antso e. Miarahaba ary. Miarahaba tompoko radio. Miarahaba. Salama e. Salama daholo e. Tena mafy rangahy le fanjakana, tena henjana be. Zay zany tsy hoe mialona an'le fahazahoan'le boay kely an, fa tena betsaka, efa nisy anie ny nahazo an'izany champion du monde zany e, efa maromaro ny vice champion, de nani- maninona moa zany ry reo Ireo tamin'ny champion chan ireo ihany no nomena. Ary io an, lalao collectif io, tokony mahazo daholo hatrany ambony ka hatrany amin'ny farany ambany. Ary na izay vahoaka mpanohana koa nefa zany mba tokony nomena fa izay koa nefa mpilalao faha 12 e. Fa ahoana moa izany? Be villa be zao ve rangahy? Ireo efa nahazo prime tamin'ilay prise monnaie an, dia mbola nahazo avy amin'ny fanjakana. Dia mbola un milliard Ohaka rangahy ma tena marina rangahy le teny teo le ny avy any ny tobanana zany a. Zao anie tena misy tena fampidirana mpianatra misy tsy afaka mampianatra zanaka zao ny ray aman-dreny président e. Tena marina zany. Maninona raha mba jerena aloha le madinika zao vao mba tobanana ny any ambony fa tsy tena Tena kivy ny tena rangahy maheno an'ilay izy hoe zao sy zao sy zao sy zao. Zay fa lava be ilay izy raha mbola ho tohizana fa mety hisy ho tezitra zao hoe mialà fialonana. Tsy fialonana rangahy fa misy fara hidiny anie eto amin'ny tanàna e. Tena misaotra tompoko ô. Eny ary. Ie, mety nisy basket koa natao tany Chine. Hatray tany Russie a. Dia vice champion koa tsika zany tamin'le basket 3 fois 3. Vita omaly koa ny famaranana zany, resy tamin'ny 32 30 tsika. Any hoe panier iray zany raha ohatra ka zay no mahadika an'le izy. Fa nandravarava tsika talohan'izay. Lalao collectif zany, lalao collectif koa zany resahana zany. Za tsy hiady hevitra be amin'iny aloha. Fa zay angamba le Madagasikara tsy maintsy mandroso aloha sy tokony fa mety miara-vita amin'le autoroute ve zany le trano amboarina io satria hoe eny akaikikaikin'izy iny lalana izy io avoaka a. amin'ny autoroute. Io nge zao mbola afaka jerena ny antsipirian'ilay izy e. Misy promoteur immobilier ve manao an'le trano de ny fanjakana no hividy an'ilay izy omena ny mpilalao sa le sneviny le le sekretariam-panjakana mididy ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana ve no hanorina an'io? Tsy fantako Semad, misy manana Semad koa manko tsika ao anatin'le fanjakana. Ah, zany mbola tsisy détail mikasika an'ilay izy hoe trano voaorina ary hanomboka amin'ny ka mety Amin'ny hoe herinandro. mety hoe mety hoe cité Barea indray ve zany ny anaran'io sa sa cité inona no anarany? Zany zao mbola mety eo daholo a. Andao aloha ianao fa mety ho vita miaraka amin'ilay Tanamasoandro ery ve io sa ahoana? Zany mbola resaka hafa daholo. Miarahaba tompoko. Allô Allô Manahoana? Miarahaba e. Allô Ie. Azafady fa zay mihitsy manko no tena tiako hiaviana hoe efa mitsidika le hoe karazana satria vao nitranga le izy efa karazana récupération politique ihany ahafahana mamelona indray an'ilay afo efa mitsimotsimotsy teo hoe azo ka io an mandreraka be zany mieritreritra an'iny satria ohatran'ny hoe mety atao ananan'ny tsy mety atao ananan'ny tsy an ohatran'izany ny fieritreretana an'ilay filoham-pirenena nefa ny tena mandeha amina tsy dia fanarinan-toeran'ny zavatra loatra raha raha jerentsika amin'izany lafiny rehetra rehetra izany satria nge misy ny atao hoe manatsoa-pihina zany amin'ireo taranjam-panatanjahantena samihafa. Nefa ny samy fanatanjahantena izao ihany samy hoe mitondra ny lazan'i Madagasikara ao amin'ny toerana misy azy izany. Aty moa ny atao hoe sport de masse moa izany aty aminay aty ohatran'ny hoe omena laharana pahamehana manokana be. Fa ny tena izy hoe any indray izany izao no fijery ny ankizy e, fanjery ankizy. Raha nijery ianao ny olona teo amin'ny kianja Barea iny afaka mitady fantatro ireny sary ireny dia zay. An-tarehin-damosina tarehy amin'ny amin'ny fanjery Ka hoe manahirana hoa izany hoe io indray izany ilay hoe mpanenjika dia manenjika sy manohitra foana araka ny fomba tsy manan-kolazaina ve? Fa dia fanehoan-kevitry ny olona momba ny fanatanterahana Madagasikara ange marina marina loatra ary zay le tenenina hoe tsisy firenena toy izany nefa bado ny olona ao aminy. Eny ary. Ee, mbola ho fantarina eo moa ny antsipitsipiriany mikasika an'ireny ataontsika hoe fanomezana ireny satria mbola hitohy an'ity anio ity izany mety mahazo fanampim-baovao satria fa somary harivariva ihany moa tamin'ny omaly ny fandraisana hatraty amin'ny Mahamasina amin'ity anio ity izany hoe horaisina mety eny Iavoloha izany ry zalahy ireo. Dia mety Tolorana mbola mari-boninahitra ry zalahy androany mety raha mbola ny resaky ny filoha. ataontsika hoe mety mahazo plus d'information tsika manomezana an'ireo zavatra rehetrarehetra ireo sy ny détail-n'ilay hoe raha ohatra tsika vice champion dia ahoana indray ny fandeha ilay fitsinjarana an'ilay vola satria iny moa zany ve tokony atao aloha sa aoriana match ireny le zavatra ireny le Tokony hampisy tao aoriana ny lojika nampisy satria lasa motivation resa-bola tokoa ve mandeha ilay izy sa aloha. mety nampihena an'ilay ilay ataontsika hoe fifantohana tao anatin'ilay lalao satria efa misy tsy fantatro a andao aloha raisina ity antso ity miarahaba e. Miarahaba e. Allo, Manao miarahaba ahoana? Top Radio. Manao ahoana e? Miarahaba anareo dia miarahaba an'i Mpeno dia miarahaba ny technicien ao ambadika ao. Mety ve fifandraisana tompoko? Ndao Mety ary, tsara, mety maheno tsara, anao zay. miarahaba. Saingy saingy mahafinaritra araka anareo Top Radio a. Fa ny tiako holazaina dia momba an'le Barea satria io zany aloha malaza. Za aloha zany miteny an-dralahy le ekipam-pirenen'ny le nampanantenain'i Andry Rajoelina Villa iny an. Aza dia manantena be an'iny loatra ianay satria tena miteny an'izany an. Fa angao dia harary foana ka fa betsaka ny zavatra efa nambaran'io Andry Rajoelina io no poakaty an. Ka eo aza zany mampitandrina an zalahy reo hoe aza de manantena be an'io fa ze tena antenana atao ze ampiasaina vola le azo zareo tany amin'ny fifa iny iny ka fa ty raha ampiasain'inga nampanantena omaly ty tena aza manantena be an'io an tena tena samy milaza an'zany an satria Fantatra ihany le caractère an'le olona e, ary efa isaky ny mahita vahoaka izy de reny no ataony, mampanantena volana aman-kintana aminy any, fa firy isan-jato amin'ireny no mba tanteraka? Eo aho zany miteny an-dry lahy hoe mirary soa anareo e, fa mendrika anareo aloha le fanomezana na izany na tsy izany satria hita le fahaizana ary tena. Tena efa ho mendrika baolina eoropeanina mihitsy le nataon'ny ligany ary tena niaro voninahim-pirenena nareo ka dia tena mirary soa anareo ho lasa lavitra zany e! Ary za tsy mitovy tsy mitovy tsy mitovy hevitra an'le bandy teo hoe an! Fa tena rariny ireny raha azo an'ireny izy e! Fa voninahim-pirenena ny naroa fa zaho aho miteny an-dralahy ihany hoe aza be mino be loatra mihitsy. Tsy tenin'ingahy Andry Rajoelina io omeny vola ny tsirairay fa araho soa ianareo hitaky an'io fa izao dia ny ramatoa Ay, hum. Mindra mety izy koa nge mety mba zao kosa aloha e. Mety mba fanatina contexte hafa tsika zao ry Toky Rafalimanana ary mety zany nge nahatonga hatrany mety ho zany hoa hoe raha ohatra izy ka président-n'i Madagasikara rery De ohatran'le taloha reny zany ny mety fisehony. Zao raha mba hoe président Sadec efa CSBI membre. Zay nge mety mahatonga an'le totona mba ambonimbony e, hein? Sa ve hoe ahoana satria tsy ilaozan'izay tsy maintsy tsisy mampifandray an'le izy hatramin'ny naha président vao tena voaray volana fotsiny mbola tsisy ray Efa volana. betsabetsaka ihany izay Efa nampanantena tena an'izay. ka mety efa mba miova hoa le izy hoe mba ao anatina contexte hafa fa zao kosa aloha e. Efa mba fahantelony tsika izao mba hoe raha ny baolina kitra fotsiny hoa no resahana a, raha io io zany mba resahana de efa mba mendrika manana ireny antsika hoe bus de parade na hoe bus de champion reny tsika satria raha ohatra ka hoe ny vidin'le zavatra villa sy le anona ange mety tsy de mifankaiza amin'ny vidin'izany bus zany, iny moa le bus de parade, hitanao zany le bus be reny de eny ambony misy seza misy retraretra ohatran'le fatao hoe tonga ny PSG, tonga ny tsy haiko le champion, ohatran'ireny zany fa ny antsika zany de marina aloha fa le Barea zany omby e, de ohatran'ny hoe rehefa omby ve zany de camion foana ve le izy, de mety hiteny hoe ka camion vaovao madio etsetra ange le izy, eny e, mba mba fa mba mendrika hanana an'izany tsika e, aleo mba manana an'izany, aleo fa mba efa misy homana an'izany e, Satria tsika ho champion foana azafady. Mba io nge afaka mijanona eo iny de ampiasaina am'izay mampety azy, mba tokony manana ireny le bus des champions ireny am'izay tsika ao anatin'le izy mba hitsenana an'le izy fa lasa ohatran'ny hafahafa be rangaha hoe de tena mbola camion foana ve le izy na hoe eny e mety plateforme nge afaka nanaovana hoe namboarina tsaratsara kokoa nge le izy mba hanana endrika ho am'izany fa bon iny moa ngamba misy tsy fantatro hoe zay hoe ny sahaza an'le hoe bareo a fa mipetraka ihany zany a manoloana le hoe vola afaka Ohatran'ny misy vola ihany ao. Ah, ho raisina ianao e, miarahaba tompoko. Allô. Eny ary. Miafara Rabantompony avy aty Antsiranana. La retareham-bola aloha sy le vola mihodinkodina sy voalaza io dia. Afaka miteny mafimafy kely ve? Ya. Mbola vola be no mihodinkodina ny voalaza fa mbola tsisy ny possible eto. Raha izay ihany mba manatona saika hanaovana ity resaka récupération politique ity mihitsy. Nandeha teo ny za jereo ny ity fahitalavitry ny fanjakana tvm de tao ny SGN ny présidence. Nandeha tany Kenya izy io ary lasa nizara famille. Izy aloha tao de tsy le baolina tantaraina no tantarainy fa resaka fanafasiana io, fa maninona io moa fa kolontsain-dry zareo io. Fa nizara an'le fanion izy de jereko ny lokon'le fanion amin'ny anona. Misy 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 loko couleur orange foana ao alefa alefa Barea. Any aloha izy dia raizina. Fa ny manarakaraka an'izay dia resaka villa. Tsara ilay fanomezana, tsy mampaninona. Fa ny ahy ny tena maha ny ahiky ny saiko an, sao dia coco no nampanantenaina dia voatsinefo mipoitra. Izay manko no tena zavatra hisy eto. Ilay izy amin'io amena any amin'ilay tany misy litige no anomezana an'ilay fanaovana an'ilay villa. Le izy lasa ohatran'ny fiarovan-tena ho an'ny filoham-pirenena, malefa lavitra mihitsy ny saiko an, lasa lavitra ny saiko hoe rahoviana moa izany io no vita amin'ny troisième mandat-ny ve? Fa raha ohatra izy sanatria ka hiala eo dia iza no hanome an'ilay villa? Eo ny fanontaniana apetrako. Dikan'izay, mitoky tena izy, ohatran'izay manko ilay Sadec fa ny zavatra tao am-bavan-dry zareo voalohany vao lasa président an'ny Sadec ny filoha Andry Rajoelina dia tsy azo ahongana. Ilay tsy azo ahongana ny no Accentuer-ny izany ilay izy, mety azo ahongana. Fa tsy hoe andraikitry ny maha président satria any ny any entina colis. Ity mba zavatra hitako mampalahelo ahy mihitsy. Mandalo eto Mahamasina aho, amin'ny roa maraina dia efa milahatra eto ilay olona zarana kit scolaire. Hatramin'izao tsy hisy tompon'andraikitra mizara fa mihodina tafidina manao tour ny olona milahatra Mahamasina. Mbola tsy voaray ireo olona ireo. Fa maninona no atao an'izany? Ampandadizinareo ilay olona rehefa tsy manam-bola. Ampandolianareo zany, na mamandady anie zany ireo olona ireo, mba jereo kosa fa misy raim-pianakaviana, misy raim-pianakaviana tsy manam-bola ao milahatra manao fa. Mbola afaka miverina ve? Inona moa ilay zavatra mitranga ao Mahamasina ohatran'ny hoe tsena be ao amin'ny fidiran'ny mpianatra? Ilay karakarain'ny fiadidiana ny Repoblika? Fihenam-bidy. Fanomezana ilay izy sa hoe solde? Solde ka, fihenam-bidy fa tsisy hoe Zavatra ohatran'ireny manko zao mila jerena daholo a, satria ohatran'ny hafahafa ihany aloha ny fiadidiana ny Repoblika manao an'izany. Raha izany manko zany dia tokony hoe tsy haiko ministère mponina na ohatran'izany, ministère fanabeazam-pirenena mizara an'ilay izy, ohatra hoe kit scolaire ohatra. Fa ity zany ohatran'ny hoe tsena be, dia mety miara-miasa amin'iza izy, mety miara-miasa amina Grossiste ve zany sa miara-miasa amina mpandraharaha ve zany, manao liquidation ana stock ve le izy sa inona le izy? Zany izy zany tena mila mazava daholo zany ry Toky Rafalamana, ohatran'izany le resahantsika mikasika an'le trano teo, tsy le trano ho an'le joueur akory ny problème antsika fa le izy koa tokony mila mila fantatra, mila mbola ho fantarina moa zany, mbola ho jerena hoe misy promoteur immobilier ve ny anao manao an'ireny le hoe ary misy Hitanao ohatran'ireny hoe misy tany amidy, misy manorina, clé en main, dia ny fanjakana no mividy azy dia omena an'ilay joueur. Hoe miteti-bidy ohatrinona ny Hoe mandray villa vita ny iray. fanjakana dia manolotra fotsiny Tsy haiko, sa satria mbola mety manamboatra misy mihitsy. détail technique ange zany hoe F4 ve le izy sa firy sa hoe ahoana, studio ve le re, villa moa zany no voatonona teo. Fa ny haintsika ihany manara-penitra amin'izao fotoana izao hafa. Dia ny villa koa raha tenenina zany, villa manara-penitra hoe nahoana marina izany villa manara-penitra izany, tsy fantatra. Ny détail an'izany zany mbola ho hita eo hoe mivoaka makety ilay izy hoe ohatran'ity an, dia ilay olona teo moa mbola manampy hoe aza dia be fanantenana loatra satria tsy fantatra intsony izay mitranga izany satria raha ohatra moa izany ho vita hatramin'ny 2028 ireo villa ireo soa tsia. Zany koa zany mbola Nanomboka amin'ny herinandro ilay izy. Eny ka fanombohana anie betsaka ohatra ilay éthanol tary avaratra tary efa natomboka tamin'ny fametrahana an'ilay le inona ity vatofotsy ry Toky Rafalimanana e. Eh, ndao ary. Miarahaba e. Allô. Manao ahoana? Salama e. Salama tsika e. Manao ahoana e? Salama e. Ah. Ah, maneho hevitra kely e. Miezaka Barea mahay. Fiezahana re ny fahaizana. Fa i Niara tora-po, tora-po moa izany ny filazako azy ny tena marina, dia mampanantena zavatra tsa misy. Efa impirimpiry tamin'ny fitondrana izy ny tena marina tao amin'io fitondrana io. Mampanantena mampanantena fa tsa tsa misy amin'ny farany. Maninona kay izany le fizarana scol kit scolaire cahier sy ny isan-karazany eny Mahamasina hoe 50 pourcent? Raha tena nanao tora-po ianao an, tokony nantsoinao daholo ny vahoaka iray manontolo ny tena marina hoe tsy mividy nareo fa zaran'ny filoham-pirenena fotsiny io. Mitovy amin'le Barea ihany ange izany e. Dia izay ianao no tena manao zavatra. Fa tsy hoe nisy nahazo vokatra tary dia hoe mena villa. Reny zao ny tany petanque mondialiste nga nisy an'zany? Reny ny tamin'ny boxe mahazo medaille volamena mahazo inona nga misy an'zany? Fa rehefa le aty amle baolina ny hoe tian'ny vahoaka zany mampana an'le sarababe vahoaka dia iny ratorapo. Tonga dia hoe ah ameko an'izao nareo omeko an'izao. En plus n'izay, ny tsy nandalan'ny nijery baolina tany amin'ny finale iny ange dia nihenatra ny président fifa sy ny cas, izay no tsy nandalany tao. Fa raha tsy tao ireo, nandeha tany izy. Misaotra tompoko. Eny ary e! Zany moa eo daholo e! Fa miresaka an'le le le villa moa zany de hoe manamorona an'le autoroute le izy ry Toky Rafalimanana. Any le hisy an'le fanorenana. Ouais. Eh, ny tena mba faniriana aloha zany a. Ary mino aho fa mety nareo ataontsika hoe le vahoaka malagasy manana le olona nanana tany nanaovana an'le autoroute zany. Eh, satria mety mba alahelo ihany izy ireo raha ohatra ka hoe tsy alahelo amin'le trano azon'le Barea izy. Fa hoe raha reny ny vita aloha nefa izy tsy mba mahazo ilay fanonerana ara-bola nefa ny taniny ampiasaina ho amin'izany ary ny fisian'izany no ahafahana manao an'io dia mba mety ho hafahafa ihany ny fipetrany. Ho raisina aloha ny antso manaraka, tsy eritreritra tsy aritra fotsiny iny. Miarahaba ary e! Ie, fanamarihana tena mitombona sy mila Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ay, salama sokolahy isany. Ndao ary. Mifampiarahaba fa nomeo ny tombon'andro noho ny famindram-pony fa tsy noho isika. Betsaka miteny hoe nampiray le izy nampiray fa rehefa tena dinihana vao mipetraka foana le fisaratsarahana na amin'ny fomine na amin'ny réaction ny olona de iny zany le tanteraka le hoe de misy le hoe sady faly aho no malahelo, za manokana dia zay tia baolina aho faly aho fa malahelo koa amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena, be dia be ny zavatra tsy itoviana hevitra. ny fifanaratsiana, ny fifankahalana mitombo isan'andro isan'andro, dia oviana ary tsika vao handravona an'izay? Zay zany mba soso-kevitra hoe aza mamita-teny tsika fa mbola misy lonilony eto, ka aza manofy fampandrosoana mihitsy na ho an'ny mpitondra na ho antsika rehetra rehetra. Raha tsy miray hina aloha, raha tsy misy, izay no ilana an'ilay hoe sambatra ny mpampihavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra. Rahoviana eo izany anjarantsika mitady ny fotoana hametrahana an'ilay olona eo. Tsy hiandry an'ilay telo taona ve fa tonga dia akorontana dia mandamina dôly dia mety eo. Sa hiandry an'io aloha, hajaina aloha io dia tonga dia tsy avela milatsaka intsony izy amin'ny fomba rehetra. Dia mametraka mpampihavana tsika, tsika ve dia tsy hahita rassembleur anakiray ary l'exemple vient d'en haut, zany raha tsy le eny ambony mihitsy no manana toetra mampihavana dia miray avy miravona izao zavatra rehetra rehetra izao, zay tsika vao mifantoka amin'ny fampandrosoana ary tsy misy dikany le fampandrosoana rehefa miray hina tsika satria ny harena rehetra rehetra sy ny fitaovana sy zavatra ilaina dia efa ampy. Ohatra indray izao jerenareo nge ny maha samy ny Toldo zao an, nandeha ny hiram-pirenentsika tsy mbola nahita ohatr'ireny an, de tonga de tapitra le andininy anankiray, ny antsika zany indraindray an. Nanaraka dokambarotra kely tsika dia miverina manohy rehefa avy eo. Tsy nisy an'izao fa azoko antoka sy azoko an-tsaina mihitsy ny fiantraikany. Inona ny fiantraikan'ilay izy? Hoe iny moa zany tena kiana tany amin'ny minisiteran'ny fanatanjahantena amin'ny manaovana an'ilay izy atsasa-bidy izay fa tena mino aho fa tsy maintsy nisy fampiatoana fandoavam-bola indray aloha tany zany. Hmm, taiza ny nampandeferina ohatran'ny le tamin'ny resaka jirama. Eh, tsy hoe tsy misy nampandeferina zany tany. Ary iza moa ny ampandeferina amin'ireny dia ireo olona nanan-draharaha asa amin'ny fanjakana zany, mety fournisseur. Tsy voaloha vola. Mety zany dia mety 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 mihemotra indray e. Hoe ah, ah mbola tsy nareo fa ty aloha zao maika satria ty zao dia zao ty dia tsy maintsy eh dia mety misy tsy voaloa vola tany iny nefa ireny le tsy voaloa vola ireny a aza adino fa mifarana ny volana. Mety misy paiement, mety misy zavatra mety fournisseur izy amin'ny fanjakana na ohatran'izany izy na sao fanjakana fa mety manana fournisseur koa izy a nanao ny asa dia tsy tokony ho payena le vola satria efa tapitra ny échéance na tsy sy ny sisa dia eritrereto amin'izany ny fiantraikan'ilay izy nefa ao ambadik'izany Mamelona fianakaviana, mamelona olona maro sy ny sisa sy ny sisa ilay izy. Mm. Raisina aloha ianao fa mbola mety hiverenantsika izay resaka izay rehefa avy eo miarahaba. Allô? Ma, miarahaba. Salama. Eh, miarahaba anareo dia miarahaba ny mpihaino. Mm. Izay ety moa izany mena amin'ny vaza-nify hoy izy izay tamin'izay mpianatra izay satria tapaka ny jiro efa indray efa tsy velona tsy 11 indray. Eh, Barea, mankasitraka ry zalahy fa dia tena nitondra avo ny falevam-pirenena nareo. Mikasika an'iny ihany aho misy namana adino fa amin'ny fiteny malagasy Antandroy no nanaovany an'ilay fiteny hoe raha manam-bola ho entina any Kenya hozy izy, hafatra napetrany tamin'ny zoma ilay izy an, hoe tsy manam-bola entina hijery bary any Kenya fa ianareo manam-bola ho any io mitondrà nareo fahantrana iray gony dia aleo any Kenya any dia rehefa miverina ianareo Dia mba mitondrà nareo aho fivoarana ray dimy isan'olona zarao avoaka malagasy afaka mafonja izany ho an'ny firenena. Ny saika anakiray mba nasorena anah tao anatin'ilay fanomezam-boninahitra an'ilay Barea zay fa zay lazaintsika isika malagasy io manamaivana ny fitenintsika izany ataontsika tsy misy dikany fa etsy amin'ilay lahy hiarivetsy a napetaka eo sarin-drahalahy dia nasiana soratra menamena eo amin'ny fanitsin'ny tratrany hoe merci dia ao ambany ny anarany dia manontany tena hoe fa angaha moa tsy misy teny malagasy mahadika ny teny hoe merci sa tsy mahalaza ny tianareo ambara ilay teny malagasy hoe misaotra averiko tsara tsy misy teny tsy nahita teny malagasy mihitsy ve nareo nanao an'io zavatra iny aho mahalaza ny mahadika ny hoe merci sa tsy misy Tsy mahalaza ny tianareo ho tenenina mihitsy le teny malagasy hoe misaotra fa dia ambanintsika tompoko ny teny malagasy a, dia nahita olona avy any présidence aho tao amin'ny tvm omaly dia hoy izy hoe fier hono izy amin'ny maha malagasy anazy nefa ny hoe misy teny malagasy madika hoe fier mirehareha aho amin'ny maha malagasy anahy dia mba hajao ihany tompoko le tenin-drazana Fa nisy namako nianatra tany Corée, any Corée atsimo hozy izy, tsy hainao ny mamaky rehefa tsy mahay teny koreana ianao afa tsy chiffre un deux trois quatre cinq six sept huit neuf, na any anaty restaurant hozy izy ary resaka sakafo dia amin'ny teny koreana daholo, dia farany an misy frantsay tsy haiko mety tapitra ny fotoana fa dia tohizako rehefa avy eo, misaotra. Asa mety mety nahatonga ilay safidy amin'ilay soratra ve ny hoe tenim-pirenentsika miteny anankiroa ry Toky Rafalimanana dia ny teny malagasy sy ny teny frantsay? Mety ho izany ve hoa? Nazary manontany a! Nazary manontany fa amin'ny fotoana toy ireny moa izany ilay hoe hanandratana ny antsika ao anatin'ilay hoe todi-tanana dia Satria misy ampahany malagasy koa tsy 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 mbola miady hevitra be amin'ny atao inona atao hoe malagasy ofisialy e. Eh, misy miady hevitra be amin'izany hoe teny inona le hoe malagasy ofisialy efa zay aloha zay aloha le izy. Eh, ho raisina ianao miarahaba. Miarahaba ary. Allô. Manao ahoana e? Ya, miverina kely. Ilay izy anie zalahy mba lasalasa saina hoa, ny ahy tsy haiko na ny eritreritro no mandeha lavitra be. Fa ilay izy an, hitanao tamin'ny tamin'ny 2009, io terrain efa mana nalaina hoe nanoranana ny filoha teo aloha teo, dia nisy olona torana mihitsy tamin'izany, ny ray aman-dreniny teo nilahatra teo. Dia dia nony tonga ilay izy nefa tsy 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 tafaverina tamin'ilay olona koa ilay zavatra. Dia eo no mahalasa ny saiko, mahalasa ny saiko amin'ilay izy hoe zavatra ohatran'izany tsy haiko hoe hanaovana, hitanareo ve ohatran'ilay etsy amin'ny Lac Iarivo, nahabe resaka olona mihitsy io Lac Iarivo io. Dia lasa atao eny daholo ny festivité rehetra rehetra satria haka crédibilité le le mpitondra. Atao eny nefa ilay izy tsy araka ny safidin'ny olona koa hoe eritreretin'ny olona. Zany ve no andeha atao anaovana zavatra zavatra ohatran'ity ary. Terena fotsiny hoe ahazo ve ny fankatoavana ilay izy. Dia izay no alehan'ny saiko hoe matahotra ilay filoham-pirenena zany e. Tsy matoky tena ilay filoham-pirenena fa Ekerany amin'ny zavatra anankiray ohatran'izany ilay zavatra nefa ilay izy tsy tsy dia araka ilay toe-po ilay malagasy loatra, araka ilay fahamarinana loatra. Dikan'izay ny fomba fihetsiko ny teniko an, ilay mangarahara mihitsy no tsy ampy ataon'io io fitondrana io, ilay transparence mihitsy dia zavatra ananan'olona eritreritra daholo iny no hananganany zavatra eo dia raha hiteny ilay olona dia aa lasa utilité publique io. Nefa le zavatra ohatran'izany le izy tsy mandalo amina PGE, tsy mandalo amina loi des finances, tsy mandalo fa izy misy ohatran'ny vetsovetsom-pony fotsiny no ataony de tereny le olona de miteny daholo le olona hoe tsy mety le izy avy eo de alefany any amizay hoe aa ameko ny bary ahy aho rasoavana ny firenena fa fantatry ohatran'izay le izy nefa misy zavatra ao ambadik'le izy. Misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka. Zay le antsika moa zany ngena isika amle le amin'ny resaka hoe mangarahara amle lafiny zavatra izay atao e. Tsika dia mitaky an'izany foana satria manahirana be io resaka vola ohatra ny resahantsika teo hoe ny fandehanan'ireo Malagasy 400 teo ho eo niatohana saran-dalana antsasabidy. Marina hoe fitiavana an'le baolina kitra le izy. Dia eo koa le firaisankinantsika zany amina zavatra ohatran'ireny. Fa za zao tena hoe manoloana an'ireo fahasahiranana sy le zavatra mianjady izay takiana isan'andro a, tsy mahavita manao an'ireny ny gasy. Olana amin'ny délai, asa mety zay koa angamba no tonga eo le fampandehanana Ataovy e, herinaratra. asa manao kajikajy fotsiny tsika hoe raha 3 tapitrisa isan'olona zany ny etoana ampitomboina 400 a, efa tena misy hohanina zany a. Ah, mety tsy mety tsy ohatran'le niresahan'le olona hoe misy milahatra fa hatramin'ny firy maraina amin'ny resaka kit scolaire mety nahafahan'izany olana izany raha resahana io. Ndao aloha raisina ity antso manaraka ity, miarahaba tompoko. Manao ahoana? Miarahaba e. Miarahaba. Eny ary. Eh, dia herinandro mandeha dia mba kajio anie ilay izy raha ny hitako tany amin'ny Facebook aloha satria za tsy teto Antananarivo dia hoe 209 200 tapitrisa dia mba ampitomboy 300 izy nareo zany fa tsy haiko mahazo firy miliara. Dia za zany mba miantso rehefa anaovanareo trano ihany ry zalahy mpilalao dia mba mba tena ny volan'ny fanjakana na ny volanareo anaovana azy fa aza le prime azony iny indray fa iny tokony mba vola any am-paosiny ihany iny fa reo manana fianakaviana. Hiverenako amin'izay fa za koa anisan'ny mankafy ary tena tia ny tenin-drazako dia ny teny malagasy. Raha tena tia tanindrazana dia ny tenin'ny tena aloha any hajaina voalohany ary ampiasaina. Dia ny rehefa asa tamin'ny efa-taona lasa ny tsena frantsay efa mianak'izay a, zareo hozy le dadany efa tany Corée efa tany Chine, le zaza angamba tokony enin-taona eo le zanany lahy de zanany vavy kely de izy mivady fa mbola ao anatin'ny aéroport le le aéroport tary taloha iny a, mikarakara ny visa any zareo eo a, hozy le zanany mantsy an'le dadany hoe mandainga hono le dadany fa tsy nandeha any Madagasikara zareo fa any an-tany hafa. Dia hozy ilay dadany fa maninona ka maninona hozy izy teny frantsay daholo no hitako ato fa tsy teny fa tsy teny gasy tsy teny malagasy zany fa tokony amin'ny fitenin zareo zany hozy no hitako ato. Dia teo avelany izy mbola nivoaka teo avelany mahita an'ilay mpanao mbola tsy nanaiky izy fa lazainy fa mpandainga ilay dadany fa mamitaka anazy. Dia nasian'ilay dadany niarahaba anazy tamin'ny teny gasy aza zay vao nanomboka an'io. Dia nanontaniako ilay dadany hoe fa maninona izy manao izany. Zay hozy izy tany Korea, tany Chine. tsy mahita teny amin'ny teny hafa afa-tsy teny koreanina sy teny sinoa, dia mieritreritra hoy izy hoe ohatran'izany koa izany ilay aty Madagasikara, teny malagasy no hitany, izay izy nahatonga anah nanontany an'iny. Dia mba miangavy re tompoko alao hajaina ny tenintsika eny a, ampiasaina ny tenintsika eny a. Marina hoe langue officielle hoe fiteny anankiray ny teny frantsay fa amiko teny gasy mba dikany rehetra rehetra e. Misaotra tompoko. Ie. Mankasitraka. Zany koa nge no efa niresahana foana tao amin'ny lafiny fanabeazana le hoe ampianarina amin'ny ampiasaina ny teny ireny ho fampitana an'ireo ataontsika Eh, hoe mora kokoa ny fahalalana mampita azy fototra. amin'izay. Ein, raha izay dia ohatran'izany koa le ampianarina ny taniny sy ny fombany sy ny tantarany ny miteraka fahombiazana amin'ilay fampandrosoana ho an'ilay firenena. Ie, anisany daholo izany, horaisina ianao aloha. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Manao ahoana e? Miarahaba e! Ye, salama e. Aho saika mba hiresaka kely mikasika ilay fandraisana Barea e. Ny terrain ve zany sisa dia atao ohatrin'io zany sisa ny ahafahana mampiasa an'ilay terrain? Fa ny tena tena maha terrain azy ampiasaina azy amin'ny lalao iraisam-pirenena io hitantsika tsy mety mahazo homologation io. Dia mametraka fanontaniana aho hoe inona fotsiny izany nanaovana azy io Andriamatoa Filoha? Ireny ve ny hanaovana azy, ireny ve no atao hampiasana azy? Dia faharoa mahakasika an'ilay fanampiana antsasa-pire ho an'ilay olona ho any Kenya. Izaho miteny mametraka foana ny fanontaniana amin'ireto antenimierampirenentsika. Ny antenimierampirenentsika ary ny tena marina no tokony hanao an'izany asa izany e! Fa tsy manao izy satria nahoana? Matahotra an'ilay fahefana mpanatanteraka. Dia ilay seza izany. Nefany an, tsy fantatr'ilay antenimierampirenena mihitsy fa hoe olom-boafidy ange ry zareo io e! Amin'ny maha olom-boafidy azy izay dia tokony hanana ny fahaleovantenany tanteraka izy, manara-maso ny fitantanam-bola ataon'ireo iza izy teo, fahefana mpanatanteraka ireo. Izany hoe ny tiako hotenenina dia manaraka procédure araka ny lalàna ve ny zavatra ohatran'ireny sa dia taitay bombona eo fotsiny tonga dia ataoko izao dia rehefa avy eo tsy mandeha amin'izay laoniny ilay fiainam-pirenena dia ilay vahoaka malagasy ihany no mizaka ny vokany. Misaotra tompoko. Ilay kianja Mahamasina miandry homologation ahafahana mandray. Antsika izany izao ilay lalao amin'ny octobre hihaonantsika amin'i Comores sy ny ny aina ny lalao amin'i Mali moa izany any amin-dry zareo ny atao. Satria lalao any any Mali izany ilay atao. Fa amin'izany fotoana izany izany tsika miandry hoe efa mba mahazo homologation raha ohatra ka azo atao satria asa Mba ampiasaina koa ny maha présidence ny sadec raha ohatra. Tany tany Kenya nisy karazana serasera sy fakana sary dia efa niezaka nandresy lahatra ny filohan'ny fifa sy ny filohan'ny caf e mba hanana an'ilay kianja homologation. Fa ny lalaontsika aloha zany an, ny lalaontsika amin'ny atao anankiroa tokony ho ampiantranoina eto moa zany dia ho atao any Maroc amin'ny alakamisy izao sy amin'ny alatsinainy. Hihaonana amin'ny Centrafrique amin'ny alatsinainy, amin'ny alakamisy dia hihaonana amin'ny Tchad amin'ny alatsinainy. Zay aloha ny zavatra misy fa dia Afaka mba mangataka ve? Mba alefaso TVM tompoko. Ie le aloha lalao anako reo. Ndao aloha raisina ny antso manaraka, miarahaba re. Miarahaba e. Miarahaba tompoko Top Radio. Eny ary. Eny tompoko, saika mba misy zavatra kely eny mombamomba ny Barea ihany an. Mba kely mba saika mba hoe mba mampitaraina anay mpiasa privé. Eo amin'ilay momba ny hitanao ilay entan'ny fanjakana, tena efa tena midangana be mihitsy tompoko ilay entana alainy aminay satria zay zao vao tamin'ny sabotsy teo ohatran'ny hoe nandray karama kely dia tsy haiko izy io angamba raha ohatra ka hoe ilay entana alainy amin'ny midangana be ao no ka hoe misy ampahany amin'ilay zareo ilay nandefa avion nankany Kenya fa tena tsy ho fa quatre millions ny karama Efa 400 mille ny entanay. Dia mba eritrereto zany hoe tompoko fa tena mafy nefa ny asa tena koa ato efa miaka-manaina mihitsy. Zay mba saika hoe mba nahagaga kely anay aho tsy haiko hoe misy mba misy namana koa angamba any mety ho voatrotroka zany no mahasahy ohatran'ny hoe mba miantso eto amin'ny radio. Dia zay no saika mba nanampy tompoko fa misaotra betsaka. Io e! Nga tsy raharaha be moa le izy? Io misy fiantraikany any ambadika any zany nge le izy hoe io fanomezana villa io zany zao tsy fantatra inona no mety ho fiantraikany any ambadika any. Amin'ny lafiny ara-bola hoe ana ny eo amin'ny sekretariam-panjakana ve ny hanao an'ilay izy sa ny fanjakana no hividy an'ilay izy amina promoteur immobilier privé? Ahoana sy ahoana no misy détail ohatran'izany an! Fa mba tsy hitranga indray le ohatran'ny efa nitranga teo aloha sy nitranga vao farany teo hoe mpanohana ny Barea 377 no andoavana antsasa-bidiny amin'ny saran-dalana amin'ny fiaramanidina, vidin'ny tapakila sy ny ataontsika hoe fiantranoana tany, io tsy hoe fiantranoana moa zany fa ny sakafo sy ny fandraisana ny transport tany dia ireo ataontsika hoe mpandraharaha manana asa tamin'ny fanjakana izay tokony aloha vola no Ny afo izany tao anatin'ilay izy, ny afo tsy vitan'ny afo moa izany fa tsy nandray vola eh, satria hoe tsy prioritaire indray izany mihoatra tamin'iretsy. Eh, dia enga anie mba tsy ho izay izany satria izany rehetra rehetra izany dia ohatran'ny hafahafa ihany izany manoloana an'ilay izy. Aza adino fa hoe mpandraharaha izany, orinasa ara-dalàna, mandoa hetra, mampiasa olona, fianakaviana maro no mivelona ao ambadik'ilay izy. Dia lasa misedra olana, dia eo koa ny mety ho fatokisana raha ohatra ka misy échéance amin'ny banky izany hoe misy vola to- fotoana tokony hamerenana vola amin'ny banky nefa io vola tokony nalaina noho ny asa vita io no andoavana an'ilay izy Henjana dia izany e. mahazo sazy izany, pénalisé indray ao anatin'ilay izy ary mety tsy atokisan'ny banky intsony amin'ny fotoana manaraka raha misy asa mbola atao amin'ilay hoe mandra-piandry izay attachement izany hozy ny fitenina voambolana teknika moa izany amin'ilay hoe fandoavana vola amin'ny ampahan'ny asa vita. Dia Zay aloha zany ny anaran'ny mangarahary hoe Tsy haiko ahoana mbola maniry hoa hoe raha misy fanorenana izany villa izany mamorona ny autoroute mino tsika fa mba efa mba voahefa mialohan'izany fahavitan'izany ny fanonerana ara-bola na ny indemnisation an'ireo olona tantsaha moa zany no tena marimarina kokoa izay manana tany nalaina amin'ilay hoe pour cause d'utilité publique nanamboarana izany autoroute izany na lalana migodàna amin'iny faritra iny. Raisina aloha ny antso manaraka ary. Miarahaba tompoko. Eh, mbola afaka mamerina ianao satria mbola misy fotoana lavalava iarahantsika eto. Rehefa misy ny hafa vonona dia ho raisina izy. Miarahaba. Miarahaba ry tompoko. Miarahaba anareo ato amin'ny Top Radio tompoko Mivoaka mihitsy. Miarahaba tompoko. Io rangahy ty hamafisiko le tenin'ireo olona rehetra teo le hoe manatrika anahy fa ity taninareo mpanao baolina ireo. Fa ny zavatra lazain'le rangahy iny anie manahirana be mihitsy e. Ohatra zao nenahy, 81 taona aho. Fa faramparan'ny taona 2024 atao novambra izy iny raha tsy diso aho, nampanantena izy hoe izay 80 taona niakatra rehetra Akarina 25 pour cent ny pension raisina ary tonga dia miaty. Tena milaza aminareo aho fa mandrak'ity ny androany izy tsy misy. Ambonin'izay aho mbola ilambany indray aho hoe mangalà anao copie dia atero aty aminay mba azahoanay manome an'ilay vola. Fa angaha ilay dossier rehetra rehetra nalefa tany nanomboka tamin'ny juillet certificat de vie Janvier, certificat de vie, ny vao farany teo, nanatitra certificat de vie juillet farany teo zany, ah, dossier administratif daholo reny, tsisy vidiny zany reny fa tsy maintsy manatitra copie, rehefa tsy ho an'ela le izy ah, tsy hoe tsy an'ela rangahy de mino zay ah, misaotra tompoko. Ie, tsapako mihitsy, tsapako mihitsy ny ie satria manana ray aman-dreny tokony misitraka an'izany zavatra teneninao izany koa ny tenanay. Dia izay ilay izy hoe manao rafotsy be very loana fotsiny izany e, miandry izay gadonany eo. Ary amina dossier administratif dia misy fetrany ihany ny fa ataontsika hoe mampanan-kery ny ato taratasinao. Fa tsy maintsy havaozina hatrany izany ary rehefa dila indray ilay fe-potoana nefa mbola tsy misy firosony ilay dossier izany dia manahirana be ilay izy. Dia izay ilay hoe ny fanantenana aza dia hoe mananona be loatra izany sao dia mahazo aretim-po eo. Izay angamba no tiany ho tenenina ao anatin'ilay izy. Ho raisina ianao ary e! Miarahaba e! Humm. Miarahaba tompoko. Miarahaba e! Manao ahoana? Saika mita kely an'ilay tordo teo aho e. Ah. Hitanareo le tsy mbola nahita eran-tany ka hoe ny exterieur misy an'izany hoe tsy fantatra hoe firy ny andininy hiram-pirenena. Teto efa betsaka ny ohatr'izany fa tena nitranga ilay izy tany amin'ny finale. Tordo zany nanao andininy anankiray. Dia tonga dia nanala tanana teo amin'ny tratra dia allez les gars, allez les gars. Dia kay ilay izy mbola nitohy indray. Dia andininy roa no natao. Fa rahoviana no rehefa andininy telo dia izany hoe tena ny sa- ny zavatra eto amintsika izany dia ohatr'izay. Mila tena hoe fandravonana io indray mandeha tsy miverina izany izao zava-misy izao fa miha-lalina foana ilay fifankahalana sy itony itony. Dia tsy possible e, tsy possible nefa tsika samy tsika ihany io dia. Zay zany ny anah mba nandaniako ny crédit-ako hoe atao hoe tadiavina ny fomba ary ze mampiray no atao fa za zao mampalahelo anah le olona miteny anle décentralisation marina aloha tsara ny décentralisation fa faux débat zany amzao situation zao tsy zany ny olana eto rehefa tena matambatra ny eo afaka atao ny décentralisation tena effective fa tsy ny fanovana an'io rafitra io no zava-dehibe fa ny fampiharana azy. Izany hoe le lohany mihitsy izany ny olona hoe aravo be fa oviana. Dia izany no fomba soso-kevitra sy hevitra mba alefa. Mihaino foana inona fa tena mihaino lalina. Mihaino ange an'ilay demokrasia rehefa avy eo fa tsy miteny indray hoe mety dia miteny indray dia ohatr'izay foana. Izay fa aza manome vahana ny ratsy e. Tohero ny ratsy dia handositra anao izy. Izay no teny ao anaty baiboly. Misaotra betsaka ry frère zoky be isany dia mirary soa mirary soa antsika. Ndao ary. Ee. Jerena ze mahasoa e. Inona no mahasoa antsika fa za aloha mety hiteny ianao hoe tsy haiko maninona ny décentralisation fa za tena resy lahatra indray ry Toky Rafalimanana. Eh, Resy tena lahatra ilaina ny satria fizaràm-pahefana. nanaraka adihevitra ny namana vitsivitsy tao amina fahitalavitra tsy miankina aho omaly hariva. Dia miresaka an'io hoe mirohotra mankaty an-drenivohitra ny avy any ambanivohitra satria tsisy asa, mpanohana fitondrana izy amin'io fotoana io, tsy misy asa any dia mankaty, dia lasa be ny saiko hoe tena ahoana tokoa moa izany hoe 2009 2025 farafahakeliny izany firy taona izany ry Toky Rafalimanana, 15 taona, 14 taona teo, dia tsy nahita vola olana mihitsy ve izany nahafahana hoe Nanam-piatoana, nampijanonana an'izany sy ny hoe na hoe mba ni-freiner-na an'ilay izy izany tsy hirohotra mankaty ny avy any ambony satria misy antony maro ao, izay iray aleha. Tsy fandriampahalemana. Ny tsy fahampian'ny ataontsika hoe fotodrafitra na hoe réseau structurant mba hahafahana hoe mamoaka ny vokatra raha mamokatra ihany. Ny eo ihany koa ny hoe tsy tonga ny Fihariana amin'ny lafiny amin'ny maro lafiny tena maro zany na tonga. fambolena na fiompiana de tsisy politika mitodika makany mihitsy zany izy raha fehezina nefa izy amin'io mpanohana fitondrana de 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 lasa ohatran'ny Ary manaiky zay izy hoe ahoana. zany, manaiky Eo le izy. eo le hiverenana amin'ny resaka décentralisation teo satria ohatran'izany ny lafiny ara-bola zany hoe raha ohatra ka omenan'ny mijanona any amin'ny faritra ny vola tokony ho sitrahany zany amin'ny tamberim-bidy sy ny sisa sy ny sisa amin'ny lafiny tetibolam-panjakana mety tsy ohatran'izao ny fipetrany e. Lasa hatramin'ny rano tapaka etsy ananany iny dia tonga dia tsy maintsy président no resahana. Ary mety izay koa no mahatonga an'ilay resaka hoe merci président isaky ny mandeha. Satria lasa ohatran'ny hoe aty daholo izany ilay izy. Dia nandritra ny 15 taona ve izany dia tsy nahitana vahaolana izany fa mbola hitantara foana an'ilay hoe olana napetraky ny teo aloha iny dia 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 izany no isan'ny mahatonga an'io fa raisina aloha ity antso ity fa mbola be no resahana manodidina an'izany rehetra rehetra izany e. Miarahaba tompoko. Miarahaba e. Maheno ary. Misaotra azafady indray namerina. Ka raha mihaino ny tenenin'i Bodo teo aho hoe le secrétaire ny secrétaire secrétariat-mpanjakana ve izany no hanorina an'ilay trano? Io anie izany dia efa misy fandrosoana sahady satria ny nanorenana an'ilay lac Arivo iny dia tsy fantatro fa ny lalana na ny tanàna misy fonenan'olona rava tamin'iny amin'iny toerana iny. Tsy ahoa tsy ahoana anefa an'izany izao dia misy fanapahan-kevitra raisina indray hanorenana trano ho an'ireto le ekipam-pirenena ireto. Tsy ny fanomezana an'ireo an'izany akory no hoe ratsy ka tolomina eto fa ilay toerana izay hoe nokarakaraina dia nandravana fonenan'olona no tonga dia ametrahana azy. Izany hoe ohatran'ny hoe fanapahan-kevitra petatoko ve izany no atao e? Tsy mba nisy fandinihana hoe zao sy zao no zavatra teto an, dia zao sy zao indray no atao eto. Ka ohatran'ny hoe izany dia hitanao hoe mampanahirana ny fitondram-panjakana. Ny hoe ny fandaniana an'ilay volam-panjakana amin'ny lafiny rehetra, hiantohana ny antsasa-pirenen'ilay olona, hampitomboina amin'ny 400, efa sivy miliara moa izany ry zareo. Ny tiako tenenina hoe ilay fiantraikan'ilay fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny mihitsy izay mila tohana. Hoe miditra amin'ny mpianatra amin'izao fotoana dia tsy hitanao izany. Ohatra hoe mila tohana ny any amin'ny fitsaboana fa be dia be nge ny tsy mahatakatra vidim-panafody any sy ny saram-pitsaboana rehetra e. Fa tsy hitanao hoe misy makany an'izany. Fa amina zavatra komaimaika eto dia misy fanapahan-kevitra raisina tampoka fotsiny izao. Dia volan'iza ary izany no miantoka an'izany rehetra rehetra izany? Any am-paosin'ilay mpitondra fanjakana manokana ve sa any amin'ny kitapom-bolam-panjakana malagasy no misy an'izany? Dia lasa ny sainao amin'izany e! Ie. Ka tonga eo amin'ny fotoana faran'ny fandaharana sahady tsika ange. Eh, dia mankasitraka ny mpihaino a. Eh, mankasitraka an'ireo nandray anjara niaraka tamintsika ihany koa. Dia mifanao fotoana eto indray tsika rahampitso a. Mirary tontolo andro finaritra izany mba hahita zava-tsoa tonga amin'izay irina. Mampahery an'ireo mandalo fotoan-tsarotra ihany koa nefa. Satria tsy ankilan'izany ilay hoe fampidirana mpianatra satria efa manomboka miverina an-tsekoly ny ampahany amin'ny mpianatra malagasy manomboka amin'ity anio ity.